Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika nomeny izao andro izao hafahantsika mijoro sy hanarina indray ny renivohitr'i Madagasikara dia Antananarivo izany. Mahantra noho ny firenena miady maneran-tany ny renivohitr'i Madagasikara. Fahantrana mipaka hatrany amin'ny taolana ny fahantrana misy eto amintsika. Aizina sy fampahoriana no lasa andavanandron'ny mponina ary tsy mendrika ny maha olombelona intsony ny fijaliana iainana eto Antananarivo Renivohitra. Koa mila fanovana izany. Miantso fanovana izany. Manantena fanovana izany. Ny finoantsika an'izany dia mino isika fa ho vitantsika izany fanovana izany. Koa mijoroa ary ho ento izany ziogan'ny fanovana izany fa tsy ny haizina no manjaka mandrakizay fa ny mazava. Mijoro amin'ny finoana isika. Mino sy manantena isika fa rehefa misy ny firaisankina dia ho tonga mazava i Antananarivo. Rehefa misy ny firaisankina ka miara-miantso isika rehetra manao hoe Misia ry mazava dia ho tonga ny mazava. Koa ho tahaka fiposaky ny masoandro maraina ny fiposaky ny mazava sy ny fiadanana any amin'ny tokantrano tsirairay avy. Ho nofinofy daholo anefa izany rehetra izany raha tsy ho tonga mavitrika isika rehetra ho tonga mifidy. Ho entin'ny manodidina anao rehetra. Tongava manefa ny adidinao, tongava manova ny ho avinao. Ny fahatongavanao mifidy no afahanao manova ny mandray an-tanana ny ho avinao sy ny ho avin'ny tokantranonao. Tsinjovy ny taranakao fa i Antananarivo dia indrana avy any amin'ny taranaka fara mandimby fa tsy lova nolovaina avy any amin'ny Ntaolo. Koa tongava mifidy, hefaho ny adidinao, tongava mifidy, raiso an-tanana ny hoavinao, tongava mifidy, fa homba anao mandrakariva Andriamanitra. Homba antsika miandrakariva anie Andriamanitra.